Ny tenako moa dia anisan'ireo artista voafatana handray anjara tamin'ny fampiangonana ity aéroport iraisam-pirenena ity dia niaraka tamin'ny namana iray Mahesoa Rakotomalala, mpahay raraka Madinika koa izy io. Ny asa tanana nataonay moa dia ao amin'ny ambadiky ny aéroport, izany hoe ao amin'ny côté piste misy azy, izay hita lava be, 400 mètres ny halavany, ary nampitondraina lohateny hoe Tonga soa satria amin'ny maha varavaran'i Madagasikara azy izay dia tsara miarahaba sy mandray ireo vahiny hitsidika ny firenentsika ary mampahafantatra ny kolontsaina sy ny riba ao amin'ny tany sy firenena izay onenantsika malalantsika ity. Maro moa ny artista nandray anjara tato ary anisan'izany ry zareo mpanao pikasary ary maro ireo fampiratiana izay faten'ny aéroport ao anatin'ny seranam-piaramanidina, fampifantarana ny tany sy ny averiko any ny kolontsaina misy eto amin'ny firenena. Baobab mahavelo, baobab an'arivorivo taonany ela no entina niaingàna, nanaovana sikotra anankiray ngeza be ho an'ny Ravinala Airport ho an'ireo vahiny mandalo sy ho an'ireo vahiny mivoaka, izay hizara soa, hizara fahavelomana, hizara izay maro indrindra ny fankatiavana eto amin'ity firenena ity, napetraka eto amin'ny vavahadin'i Madagasikara. Artista vitsivitsy nanamarika an'i Madagasikara no nantsoina hisalahy hiaraka nanantanteraka an'ilay izy ary singaniko manokana miala tsiny Vonjeniaina Ratovinirina.